Za zao ohatra mbola tsy namaky an'io mihitsy fa nahita fotsiny aho teny amin'ny tambazotra ohatra ho aho fa za efa namaky ahy, za efa manana. Dia inona no hafatra tianao apetraka amin'ny mpamaky raha ho an'ny ity amboara-tononkalo Les Roses Mortes ity manokana? Ity sary ity no mandrafitra an'ilay fizaran'ilay tononkalo rehetrarehetra, izany hoe ity ampahany misy voninkazo ity dia ilay tahony dia ity ambany ity hazo be maniry ity. Dia matetika ilay voninkazo fotsiny izany no hitantsika fa ilay ala be any aoriana ilay maniry any tsy taza-maso. Ny fitenenana hoe tsika mifetra be amin'ilay zavatra hita maso fa ny zavatra rehetrarehetra manana hasina sy soatoavina daholo dia ilay hasina sy soatoavina no tantaraina ao anatin'ilay tononkalo.